Voalohany malôha, eto am-panombohagna eto de tiako hilaza aminareo hoe mpanao pôlitiky de tsy hametraka velively izegny atao hoe federalisma zegny. Tsisy mpanao pôlitiky hametraky zegny. Na io mpanao pôlitiky côtier na io mpanao pôlitiky merigny, Magnano propagande izy hanohy laoekinazy fô. Havandy karaha le fomba mahazatra azy rehetra zay, mavandy mandaoeky, manohy tsy lany laoekinjare fo fa izy koa ke tegna hametraka federalisme tsy hagnano zegny ireo mpanao politique reo tompoko. Satria nagnino za? Tsy tsara aminjareo mpanao politique io izegny federalisme zegny. Satria tsy afahanjare mitsentsitry volam-bahoaka. Zay le antony tsy itiavanjareo azy. Ary zay no mahatonga i zaza aby mivoy isan'andro isan'andro federalisme federalisme amin'ny réseaux sociaux hitanareo io anie, rô io anie tsisy mpanao politiky, zahavo tsara zareo jiaby io, za magnaraky rô jiaby io arahiko vaovao vaovaon-dreo jiaby amin'ny réseaux sociaux ato, rô tsisy mpanao politiky, ça ce que je veux, zegny ny atiavako zareo. satria tsy mpanao politiky. Fa raha reo io zany hitako hoe mpanao politiky, za mitovy aminareo fo koa, za fa tsy tia ireo io, satria i mpanao politiky io mavandy, mamitaka, ratsy loha, tsy manjary fagnahy, zegny. Kila mpanao politiky. Eh! Na izôvy izy na izôvy izy rehefa mpanao politiky, mavandy aby jiaby. Leky avy amle farany madiniky. Eh! Letry avy amy député agny jusque amy ministre jiaby agny, na ilay tsy mitondra na ilay mitondra, na le mpanohitry na le mitondra, izy ka fa mpagnano politiky, raha mampijaly talan-dohan-jareo, Mampaniry volo fotsin-jareo tsy hanterana fa fandinihagna laoeky, fandinihagna vandy hitsabogny am vahoaka malagasy isan'andra. Zegny mampitsiry volo fotsin-dreo. Za io misy volo fotsy hitanareo io fa ninakah io anteragna, antitry zaho. F'rô io rô tsy antitry aby maniry volofotsin-drô takitra mandinika andro aman'aligny fomba akôry amitahako vahoaka malagasy ty. Zegny asan-drô mpanao politika io. Dikan'izegny tsy ilaigny. Ary zegny nahatonga za tia I manafo aby mana mivolambolagna federalisme io, ery Anametisy, ery Fanapera Percy, ery Saoboana, sy ny sisa sy ny sisa be da be reo ao, satria rehefa nojerevako tsara, nozahako tsara ireo io, tsisy mpanao politiky taraiky, indrindra moa ilay lohany amindreo io, i Fanampera Percy zay président n'izy io de tegna tsy mpanao politiky ary tsary nagnano politiky velively de tiako zegny le raha satria le olo tsy mpanao politiky rery ihany no vahaolagna hametraka an'io federalisme fa raha mpanao politiky ireo tsy hagnano io, reo tsy hagnano io satria tsy tiandreo izy io. Havako ô, mibilaha, mibilaha tsika jiaby, andô hiala, tsy hagnaraka mpanao politiky fa raha mpanao politiky io tsisy raha pare.